Hey! Namaste! Wananatemas. Bon, tsy haiko aloha nareo raha mitovy hevitra aminà a! Fa hitako hoe manova ny fiainantsika andavanandro izany ny fisian'ny vahiny. Angala ohatsa fotsiny amin'ny fahadiovana. Firy amintsika malagasy moa izao no manova rideau isan-kerinandro? Za nge tsy niteny hoe isaho e! Maninona rehefa misy vahiny foana vao tonga saina? Ah! Efa ho tonga marina aty ny vahiny e! Ah! Ohatran'ny maloto be nisy izany rideau izany! Ah! Tany koa ty fa maloto. Fa iza no nanoratra ary rindrina re? Fa inona loatra hoa zao tabataba ohatrany alika te hanatody zao e? Marary ny lohako e, maloto ny rindrina, maloto ny rideau, tsy haiko inona ny atao e. Bah mivaha trano e! De toute façon za rery foana manao zavatra ato an-trano. Huh! Eto aloha za solovavan'ny zanaka rehetra e! Maman a, raha ianao rery nanao zavatra tato an-trano. Sateo anay! Tsy haiko aloha nareo raha mitovy amiko fa hitako hoe ohatran'ny za foana ny victime rehefa misy vahiny tonga ato an-trano. Manomboka amin'ny hahatongavany ka hatramin'ny hialany. Vao tonga ny vahiny, antsika dia efa zatra mampiasa an'ity expression ity foana. Aza esorina ny kiraro fa trano efa maloto io e! Rehefa mandeha ny présentation. Antra e! Beau gosse daholo anie zany zanakareo zany e! Efa fantatrareo ny nanao azy e! Ha! Fa iza ry ty ohatran'ny andrioko ny diavin'ny camion mitondra béton ty e? Ah! Jardinier-nay io ka! Dia aza gaga amin'izay nareo rehefa lasa maditra le zaza avy eo. Andao tsika handoro tanety! Rehefa eo ambony latabatra indray ianao dia manantena hihinana an'le akoho saika nampalasa mopera anao iny. Dana lesy mba vonoa le akoho matavy be ao iny a! Za zao ve zany te hamono bibly nefa misoratra anie ny ao amin'ny baiboly hoe. Ehe! Tonga amizay avy eo le expression hoe ny vahiny aloha no maka aloha de teo amizay no nahaizako matematika. Bon, fen'akoho efatra, elany roa, tongony roa, vodiny iray. Isan'ny vahiny fito. Kay le ty e! Ary ohatran'ny vodiny sisa tavela le. Ary Alvin sao dia hanampy vary? Dia za zany tadiavinareo hihinana vary maina? Ka io anie mbola misy nofom-bodiny e! Marina aloha fa fahalalako-pomba ireo zavatra ireo e! Nefa tadidio fa ny vahiny dia samy amin'ny karazany avy. Misy izao ny vahiny tompon-trano. Fa iza ary iny bandy iny le? Misy vahiny sakafo. Misy koa ny vahiny problème. Tena mila vonjy aho lesy fa tena be problème. Dana mamono tena e. Vahiny resaka. Tena nanatody hoa lesy le alika. Ataovy sérieux. Tena kôzy e. Vahiny manimba programa. Za ty nefa saika andeha enao tonga. Misy njay aloha vahiny goûter e. Fa lasa aiza nga zanakareo iny saika omeko 100 mille atao goûter e. Mety lasa nilalao basket any angamba. Je suis là! Ary farany manafo. Vahiny clandestin. Hitanao, vahintsika io zany mety hatory amin'ny fandriananao androany an. Dia za zany matory aiza? Tokotany e. Bref, iny ihany koa ma zany namarina an'ity vidéo ty. Aleo tsy tenenina intsony anareo mi-s'abonner amin'ny page Facebook sy YouTube n'Alvin le comédien e. Raha tsy zany dia kitiho haingana e. Dia mba ataovy amin'ny commentaire ao zany zavatra nampime anao ary koa karazan'ny vahiny misy anao. Ianao ve le vahiny tsisy zavatra atao dia manao be resaka reny ve sa le vahiny be problème nefa tsisy idiranay akory. Zay aloha zany fa veloma e. Fa nankaiza daholo ny vera rehetra tato e? Vera tsy miasa e! Tsy vide! Vera tsy miasa! What's up man? What's up nigga? What's up? What's up? What's up?